Ankafaliana indray no ionana antsika tsirairay a amin'izao fotoana izao, ao anatin'ny ity fandarana miomana ioana amin'Andriamanitra ho tia laharana fa 13 sy 8 volana febroary raika amby roapolo sy roa arivo. Miaraba antsika tsirairay avy a ary manonona ny fiadanan'i Jesosy Kristy tompo a ho amintsika rehetra izay manaraka an'izao fandaharana izao a, na aizantsika na aiza, na ny eto Madagasikara manerana ny nosy a, na ny any ampitan-dranomasina rehetra any, dia ny fahasoavan'ny tompo a ny fiadanany a ho amintsika tsirairay avy. Misaorantsika ny amin'ny fahatsiarovana am-bavaka anay anatin'izao asa izay napetraky ny tompo tanterahana izao. Misaotra ny amin'ny fanohanana sy ny fampiahirezana amin'ny endriny maro samihafa ny fiadanan'i Jesosy ho amintsika, ary Jesosy no hamaly fitiantsika ihany koa. Izay koa dia mahatsiaro anareo am-bavaka, mahatsiaro anareo eo amin'ny fanatrehan'ny tompo isan'andro mba ho tafian'ny tompo hery isan'andro, ary mba homeny ny fahazavan-tsaina alala izay tsara sady ankasitrahana ny marina, dia tsiny izany fa ny sitrapon'ny tompo ka tsy hanatsiny amampolo sika amin'ny fiverenan'i Jesosy tompo. Amin'ity androany ity a dia fampahirezana no entinantsika ao anatin'izao a minitra vitsivitsy izao. Ilaina ny mifampahery a, manovo hery a, mifampahery sy mifampirisika, satria andalana fiazakazahantsika, andalana ho any amin'ilay toerana izay efa nomanin'ny tomposika ho antsika tsirairay avy, ary mbola an-taninadysika izao. Ary efa an-taninady izay a dia betsaka ny fisedrana, betsaka ny ady a, betsaka ny fitsapana, ka mety misy fotoana ketraka ihany a, misy fotoana mety somary misy akiviana, somary misy alotrahana. Dia androany Jesosy a mbola ampaheriny tsirairay avy indray a, ampijoro, ampitoetra ary ampirisika ny tsirairay avy indray mba handroso hatrany. Androso hatrany a ao anatin'izao fiatsakazahana miaraka ny tompo izao, satria voalaza hoe izay maharitra hatramin'ny farany ihany a no ovonjena. Raha mandray tenin'Andriamanitra zao a atao amin'ny Hebreo toko faharoa ambin'ny folo a, dia izao ny voasoratra, andininy fo ihany ny vakiko ilay hoe hevery tsara ilay efa nahatra ny fanoerana nataon'ny mpanota taminy fa ndrao hoketraka ny fonareo. Hebreo a toko faharoa ambin'ny folo a ny andininy fahatelo, izao ny voasoratra: fa hevery tsara ilay nahatra ny fanoerana nataon'ny mpanota taminy, fa ndrao hoketraka ianareo ka ho reraka ny fanahinareo. Fa hevery tsara ilay nahatra ny fanoerana nataon'ny mpanota taminy, fa ndrao hoketraka ianareo ka ho reraka ny fanahinareo. Izany hoe ny atonga an'le arerahana, atonga an'le fahaketrahana de inona? Voasoratra hoe le tsy fiheverana an'i Jesosy Kristy. Ety ambony ary izy dia misy an'izay hoe amin'ny andininy faharoa hoe mijery an'i Jesosy tompon'ny finoantsika sy mpahanefa azy, izay naharitra ny azo fijaliana fa tsy nitandroenatra mba hahazoany fifaliana napetraka teo anoloany, ka dia efa mipetraka eo ankavanan'ny seza fiandrianan'Andriamanitra izy. Ny vahaolana ho ahy sy ho anao dia Jesosy Kristy irery ihany. Vahaolana amin'ny fiainantsika iray manontolo io: vatana, saina, fanahy, aina, tena, fanahy. Amin'ny maha-olana mihitsy zany a dia ny vahaolana ho antsika dia Jesosy. Hevero nahatra ny fanoerana nataon'ny mpanota taminy, fa ndrao hoketraka ny fonareo a ary reraka ny fanahinareo. Zany hoe ny fiverenantsika eo amin'i Jesosy a, ny fibanjinantsika an'i Jesosy a, ny fisaintsaintsika an'i Jesosy a no mahatonga antsika mihe mahazo hery, mihe mahazo fiainana, mihe mahazo rispo indray a, fahavitrihana indray androso amin'izay lalana mbola hitondran'ny tompo antsika tsirairay avy. Avy hatrany a dia hiverina aty amin'ny Mpitsara toko fahenina. Ao Mpitsara toko fahenina dia tantarany Gideona ny ao. Gideona zay nifidin'ny tompo mba hanavotra ny zanak'Israely teo an-tanan'ny Madianina. Zany hoe rehefa maty Josoa dia niditra amin'izay ny tantaran'ny Mpitsara, dia ny Mpitsara no lehibe ny andraikitra tao amin'ny zanak'Israely tamin'izany. Ary teo amin'ny tantaran'ny zanak'Israely tamin'ny andron'ny Gideona dia izao: nijaly fatratra ny zanak'Israely, nijaly fatratra ny zanak'Israely a. Manasa anao hamaky an'ity Mpitsara toko fahenina ity a sy ny tohiny rehetrarehetra ao, ny amin'ny tantarany Gideona sy ny fiainany tamin'izany a teo anoloan'ny Madianina. Zavatra nisy dia izao, andinin'ny fahatelo ngevakiko amin'ny toko fahenina:
ary rehefa namafoa ny Israely dia avy ny Midiana sy ny Amalekita ary ny zanaky ny atsinanana ka niakatra nafika azy. Dia nitoby tandrifiny reny ka nanimba ny vokatry ny tany hatrany akaiky ny Gaza ary tsy nisy zavatra navelany ivelomany Israely. Tsy nisy zavatra navelany ivelomany Israely. Zany hoe nanao asa zany ny Israely a, namafo ny Israely a, fa rehefa avy eo rehefa niakatra ny vokatra dia ny Midiana sy ny Amalekita sy ny zanaky ny atsinanana no nahazo azy. Dia ozy izy ny tenin'Andriamanitra ato hoe tsy nisy zavatra navelany ivelomany Israely, na ondry amanosy, na omby, na briky. Fa niakatra izy ka nitondra ny ondry amanosiny sy ny lainy, ka ny fiaviny dia tahaka ny valala ny amarony, tahaka ny valala ny amarony. Tereto ireny valala rehefa manafika tanàna ireny. Dia izay mihitsy ny anoharany tenin'Andriamanitra azy hoe ny zanak' Israely a, izay namboly a, izay niopy a, izay nandrara. Fa rehefa avy eo tsisy ninona voarainy, satria teo a ny Midiana, ny Midiana, ny Amalekita, ny zanaky ny atsinanana izay naka an'izay zavatra rehetrarehetra nataony. Dia ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe tsisy zavatra azo ny velomana mihitsy tao, tsy nisy zavatra azo ny velomana tao a, tahaka ny valala ny amarony a, tsy hita isy izy sy ny ramevany, dia niditra tamin'ny tany nandrava azy. Raha jerenao zany tantara zany dia tena hoe perte, tena hoe fampitehana sy faharavana tanteraka. Dia eo amin'ny andininy fahenina, ary dia nahatra indrindra ny Israely noho ny Midiana ka nitaraina tamin'i Jehovah izy. Nahatra indrindra ny Israely noho ny Midiana ka nitaraina tamin'i Jehovah izy. Izao ny voasoratra: izay rehetrarehetra miantso ny anaran'ny Tompo no vonjena. Izay rehetrarehetra miantso ny anaran'ny Tompo no vonjena. Voasoratra ry ihany koa hoe izay manatona tsy ho laviko. Akory, izay manatona tsy ho laviko mihitsy. Ary voasoratra ihany koa hoe antsoy a, dia ho valiko ianao a, ampisehoko dava-dehibe saripatana izay tsy fantatrao. Zany hoe teo amin'ilay trangan-javatra izay nahazo zanak' Israely a, dia nitodika tamin'Andriamanitra izy, Iave, nitodika tamin'i Jehovah Tompo izy a, ary ny Tompo namalasa namonjy azy, satria nanomboka teo amin'izay a no niditra ilay tantaran'i Gideona. Ary hitantsika amin'izay ao amin'ny tantara ao fa tena hoe nanafaka ny zanak' Israely teo amin'ny tanan'ny Midiana tokoa Gideona. Dia eo no tiako tenenina zany hoe miresaka amin'ilay fampaherezana ako a, azakivy ianao amin'izay zavatra mahazo anao amin'izao fotoana. Tsy ho ketraka, tsy ho reraka, tsy hamofo ianao, fa mbola misy fanantenana ny amin'ny fiainanao, mbola misy taratra zavana afaka azonao, mbola misy famonjena ho anao, fa tsy tapitreo ny fiainanao. Ho anao misy ty teny androany ity a, ho fampaherezana, ho famporisihana, ho fananganana anao indray, fa velona Jesosy, velona Jesosy, velona Jesosy. Ary hoy izy ny teny hoe satria velonao dia ho velona koa ianareo. Mpitaina amintsika izao tenin'Andriamanitra izao averiko ihany, tsy fitaomana amina antokom-pivavahana, tsy hitaona ho amina antokom-pivavahana, tsy fanambarana rafidrafitra sy fombafomba na anaram-piangonana na anarana mpanompon'Andriamanitra, fa fanambarana filazana an'i Jesosy Kristy irery any, lalana sy famarinana ary fiainana. Tsy misy mankany amin'ny ray fa tsy amin'ny alalany, tsy misy famonjena fa tsy eo amin'i Jesosy. Voasoratra mihitsy izay tenin'Andriamanitra izay rehefa nitenin'ny apôstôly tany amin'ny Asan'ny Apôstôly toko fahefatrany hoe tsy misy anarana ety ambany masoandro nomenany olona azona famonjena afa-tsy ny anaran'i Jesosy irery ihany. Tsy misy anarana azona famonjena afa-tsy ny anaran'i Jesosy ihany. Ary androany amin'ity miomana fa 13:8 ity a, dia mbola tery am-panahy izay, mbola tarihiny fanahymasina izay tena hiteny aminao hoe mitraka, mijoroa, manantenan'Andriamanitra ianao. Nahoana no mitanondrika ianao ry fanahiko ka mitoloka ato anatiko? Salamo 22:20. Manantenan'i Jehovah ianao, famonjy anao izy. Izay manantenan'ny Tompo a, tsy ho diso fanantenana. Izay mivadika foana no menatra hoy ny voalaza, fa izay manantenan'i Jesosy Kristy a, tsy ho diso fanantenana. Ary amonjy ianao izy. Tadidio fa ny anaran'i Jesosy a, Yehoshua ny anaran'i Jesosy dia hoe Yahweh no mpamonjy, ary vonona afaka ny amonjy anao izy. Fa ny fepetra dia izao ny fanekenao anatona anazy, ny fanekenao hanaiky ny famonjena. Ny olana ne tamin'ny zanak' Israely eto tamin'ny andro ny Midiana dia izao hoe efa nambara fa Yahweh no mpamonjy, fa ry zareo tsy nanaiky. Ato amin'ny Gideona
Pitsara toko fahenina andiny fafolo, dia hoy izy hoe hoy izaho taminareo, izaho no Jehovah andriamanitrareo, aza matahotra ny andriamanitra ny Amorita izay tompony tanonenanareo, nefa tsy niainon'ny feoko ianareo. Ny olana matonga ny tanan'andriamanitra tsy hitsotra ka hanao fagagana sy hamonjy sy hanafaka dia ny tsy fienoko sy ny tsy fankatoavako azy. Tadidinao ilay tenin'andriamanitra ny Isaia milaza hoe ny tanan'i Jehovah io tsy fohy io fa mavonjy, ary ny sofiny tsy lalidalovana io fa mare. Fa ny mahatonga an'ilay tanany tsy havonjy ary mahatonga an'ilay sofiny tsy hare, mahatonga zany hoe tsy misy valim-bavaka, tsy mivany olana, mahatonga hoe tsisy famonjena azo, dia ozy izy hoe ny elokareo no efitra mampisaraka anareo amin'andriamanitrareo. Ny vaaolana any amin'ny elokao nefa dia ny fananatonana anazy ihany e, satria tsisy afaka hanafaka ny fahotanao, tsisy afaka hanadio ny eritreritrao afa-tsy Jesosy Kristy irery any. Zany hoe dingana voalohany a dia ny anatonana anazy mba ho dioviny, ho sasany, ho amarininy, ho amasininy, ho atsangany. Dingana faharoa dia eo amin'izay a ny famelan-keloka sy ny fitahiny sy ny fanazoavany. Velona Jesosy lazaiko anao zany, ary zay rehetrarehetra nandray an' Jesosy a, zay rehetrarehetra velona ka ataoko hoe zay rehetrarehetra nanatona azy a, dia natsapan'izany fiainana zany, natsapan'izany fiainana zany, ary natsapa fahavelomana, nahazo hery, nahazo fiainana, nahazo fifaliana, nahazo fiadanana, fitsarana, olona velona manana fanantenana. Satria marina ny voalazan'ny Baiboly, marina ny voasoratra ato amin'ny Jaona toko fahafolo milaza hoe izaho avy mba hanana ny fiainana ary hananany be dia be. Halleluja! Ho ahy sy ho anao zany. Tena teny marina tiako zaraina aminao ity, tsy mamona aminaina ny miaraka amin'i Jesosy, tsy mavesatra ny miaraka amin'i Jesosy, tsy zavatra zioga manandevo mampahory mampalahelo sy tsisy fiainana ny miaraka amin'i Jesosy. Tsia, tsy zany Jesosiko, tsy zany Jesosy anay sy rahalahy sy anabavy miara-miasa rehetrarehetra io, fa le Jesosinay dia zao manafaka anay amin'ny fahatezerana ho avy a, manafaka anay amin'ny fandevozan'ny ota, fanandevozan'ny ota, manafaka anay amin'ny fahotana, manadio ny fahotanay rehetrarehetra, manamasina sy manamarina anay a, mametraka anay eo ambonin'ilay vatolampy, dia tsy izy zany fa Jesosy Kristy irery any, ary mampisy firambo avao anatinay, firana fifaliana, firana fiderana, firana fanandratana, firana fanantenana Jesosy Kristy. Tsy hisy afaka meno mbanga ao anatinao afa-tsy Jesosy. Tsy hisy afaka tena meno fifaliana, tena fifaliana ny voavela eloka, fifaliana ny manana fanantenana, fandovan'ny fiainana mandrakizay, ny Jerosalema vaovao, lanitra vaovao, tany vaovao, fifaliana izay ahafahana mafantatra fa zanak'Andriamanitra tsy nafoy fa malala indrindra ary sarobidy eo anatrehan'ny tompo, fifaliana fa manana dada any an-danitra, fifaliana fa manana Jesosy Kristy zoky, mpiaro, mpiampikarakara, fifaliana fa manana fiainana be dia be ary eo amin'i Jesosy irery any zany. Mamona aminaina raha tokom-pivavahana ny resahana aminao, mamona aminaina raha religion ny resahana aminao sy ny fombafomba rehetrarehetra sy ny rafidrafitra, mamona aminaina raha resaka vola sy adidy lava no takiana aminao, mamona aminaina raha asa nefa tsisy fitiavana, tsisy fiainana ao anatinao. Tsisy afaka meno ny banga ao anatinao, tsisy afaka mahany olanao, tsisy afaka me fifaliana ao anao afa-tsy Jesosy Kristy irery any. Toka ve? Ha, tsy vahaolana ny toka. Mety miredired fotsiny eo anao, dia mememe eo anao, dia falifaly eo ianao, dia rehefa vita iny fotoana iny a, ianao rery amin'izay ao an-tranonao, dia ozanao mavesatra, reraka, verina indray ny alaheloko sy ny manahirana alalahitra rehetra. Izany tsy vahaolana zany, zava-mahadomelina ve? Tsy vahaolana zany. Mety mandrevirevy eo fotsiny ianao, dia mety maivamaivana, dia manofonofo, dia rehefa misava ndray iny a, verina ndray ny alahelonao sy ny vesatrao rehetrarehetra. Resaka tsy haiko inona ihany koa, resaka fifohana, resaka tsy haiko inona ny zavatra rehetraretinao tianao hitondra vahaolana, tsy misy afa-tsy Jesosy Kristy irery any. Ary rehefa niatso ny Gideona Jesosy Kristy, rehefa niatso ny Gideona Andriamanitra, dia ozy izy hoe aza matahotra ary lehilahy mahery fa Jehovah Andriamanitra ao no mombanao. Ary notendreny Gideona anafaka ny zanak'Israely teo an-tanany Midianina. Rehefa nandre an'izay nefa Gideona, dia hoe indrisy za zay kely indrindra ao amin'ny ankohonana, inona moa ny zavatra afaka ataoko, inona moa ny zavatra mba ho vitako?
Hoizy izy koa hoe raha Andriamanitra moa ny momba anay zany a. Ahoana moa zay ny miatra aminay zao fahoriana zavatra mianjady be da be zao? Tsy hitanay mihitsy zavatra nitantarain'ny razambe tany aloha tany hoe nisy mirakila tany Egipta, nisy mirakila tany Anefitra, nisy fagagana ny ampitan-dranomasina mena. Tsy hitandry Gideona tsony zany, tsy nahita mirakila izy, tsy nahita fagagana izy a, tsy nahita fiainana izy, satria tapaka izay zavatra zay, satria tsy nitodika tamin'Andriamanitra ny olona. Fa rehefa avy eo niverina tao amin'Andriamanitra ny olona ary Gideona no natsony. Fa teneniko aminao fa fagagana namonjen'Andriamanitra ny zanak' Israely to an-tanany Gideona, teo an-tanany Midiana 32,000 ny vatan-dehilahy natsona andeha hiady hanafaka ny zanak' Israely teo an-tanany Midiana 32,000. Fa avy eo io mbola nanao tri hoe be loatra reto 32,000 reto raha reto retina andeha hanafaka ny zanak' Israely, be loatra, mety irehare izy hoe zay be da be zay mahery a, navita namonjy anay la nafaka tao amin'ny tanany Midiana. Fa ataovy ny sivana ozy izy Andriamanitra matsiny Gideona. Rehefa natao ny sivana 20, 22,000 ndray any mbola niala. Rehefa niala ny 22,000 zany hoe nienihana tsikelikely teny zany e, ary ny afarany a 300,000. 300,000 no nampiasain'Andriamanitra anafaka ny zanak' Israely teo an-tanany Midiana. Ary rehefa hitantsika rehefa avy eo fa nanao fagagana mihitsy Andriamanitra tamin'ny alalan'ny Gideona sy ireo 300 ireo fa nanafaka ny zanak' Israely teo an-tanany Midiana. Zatra mampahelo zany hoe nampahory izy ireo a, nampahory ny zanak' Israely a, tsisy niangana nahatra indrindra. Fa rehefa tonga ny tompo a dia tonga ny famonjena. Rehefa tonga Jesosy Kristy dia tonga ny famonjena. Ho anao ihany koa amin'izao taonjato iainantsika izao, Febroary 20 sy 200. Ny afaka monjy anao dia Jesosy Kristy rery any. Ny mpaminany rehetrarehetra, ny mpamonjy rehetrarehetra, ny olona rehetrarehetra nampiasain'ny tompo ao anatin'io fanekena taloha io dia tandidony amin'i Jesosy io. Tandidony amin'i Jesosy io. Ary Jesosy ny tao anatiny. Jesosy niafina tao anatiny rehetrarehetra zany. Fa avy eo tanteraka tonga Jesosy a, izy ilay mpamonjy. Tiana atoro anao koa izany androany. Velona ho a Jesosy. Ary Jesosy nilaza hoe indro izaho momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Ankino amin'ny tompo no avinao. Inona ny mampanahanao? Ny zavatra mampalahelo anao? Zavatra mampitomany rery anao? Zavatra mampitebiteby anao ny amin'ny hoavy? Jesosy Kristy ny tompony hoavy. Tamin'ny lasa dia tao izy, amin'ny ankehitriny a dia eo izy, amin'ny hoavy a dia eo izy. Vita antoka ny fiainanao miaraka aminy, voavelany elokao, manana antoka ny amin'ny fiainana mandrakizay ianao a, mandova fiainana mandrakizay ianao, miara-miakatra aminy eny amin'ny rano lanitra ianao rehefa hoavy izy, ary fiainanao eto tany a dia izy no ikarakaranao. Ko mahereza sy matanjay ianao. Fa nampaherezan'ny tompo Gideona. Gideona dia natsiaro mihitsy hoe tsinitsinina, tsisy hery, olona tsy natsona ho amin'ny famonjena, olona tsy mahavita ininona. Fa Andriamanitra no nomba azy a, Andriamanitra niaraka taminy. Misy tenin'Andriamanitra vitsivitsy reto ampaherezako anao faraparany fa efa ifarana ny fotoana ato amin'ny salamo a fa 33. Salamo fa 33 dia zao ny voasoratra 17 hoe ny soavaly tsy azo itokiana ho famonjena ary tsy mahavonjy ny haben'ny heriny. Indro ny mason' Jehovah mitsinjo izay matahotra azy dia izay manantena ny famindrapony mba hanafaka ny fanahiny amin'ny fahafatesany sy hamelona azy raha misy mosary. Ny fanahyntsika miandry an'i Jehovah, famonjenantsika sy hampingantsika izy, fa izy no hifalian'ny fotsika satria ny anaran'ny masina no hitokintsika. Ho anao koa izany teny izany a, Jehovah aoka ny famindraponao hitoetra aminay araka ny anantenanay ianao. Tenin'Andriamanitra manaraka ato amin'ny salamo fa 20. Salamo fa 20 a dia izao ireny voasoratra 17. Ny sasany mitoky amin'ny kalesy ary ny sasany amin'ny soavaly, fa raha izahay kosa dia ny anaran'i Jehovah Andriamanitra ay no oderainay. Ireo dia reraka sady lavo, fa izahay kosa efa mitsangana sy mijoro. Halleluja. Izany a rehefa miandry ny tompontsika, rehefa miantehatra amintsika. Oabolana fa 20:13. Voaomana ny soavaly ho amin'ny andro fiadiana, fa an' Jehovah ihany ny fandresena. Zany teny rehetrarehetra zany anie dia ilatsaka ny amponao. Andia herinandro vaovao indray ianao a amin'ity herinandro ity a, mirary ny fahasoavan'i Jesosy ho aminao. Hita ianao ny tompo a ka hiaro anao. Ampamirapiratra ny tavany aminao ny tompo a ka mindra fo aminao. Anandratra ny tavany aminao ny tompo a ka hanome anao ny fiadanana, mandehana amin'ny fiadanan'ny tomponao. Jesosy Kristy ilay tomponao a, izy no manafy hery,
izy mamehery ao anatin'ity fitoriany ity dia me mahazo hery ianao a, tsokivy ianao ma, tsoketraka ianao, fa izy manangana anao indray a, izy mampirisika anao indray, izy mametraka ny tanany aminao a, manosotra anao a, ary mampandroso anao Madagariva, manoatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay ti antsika. Dia ho azyny voninahitra fasoavana sy ny fiadanana ao antsika dia mandrapiresaka indray a amin'ny miomana manaraka indray. Voninahitra ho an'i Jesosy, fiadanana sy fitsarana ho antsika tsirairay avy. Amen.